hoantsika eto Thomas na sy ny manodidina vahaony oloko vahaony ianao varina manaratsy io olona maro ngeny efa manomboka tahin'Andriamanitra manangana trano mahazo zavatra maro ianao varina manaratsy io tino maro nefa tahin'Andriamanitra sitrana amin'ny aretiny mandray fahasoavana tonga ny fotoana lehibe sy goavana anatanterahana grande délivrance hitondrana mambavaka anireo mpivavaka efa resy kivy mpivavaka mitady heverin-dalana ary reraka amin'ny fanomponan'Andriamanitra tonga ny fotoana ananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao ananganana ny finonao andresena ny akivina tadidioary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier 21 28 janvier ho avy izao samy amin'ny 5 ora maraina tsy diso eto amin'ny trano fivavahana vaony oloko paradise teo aloha apitan'ny bazary may ankirily hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny pasteur Hertina Randriary Malala avy any Antananarivo ho hitanao ny herin'Andriamanitra ho hitanao reo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay tsy ho amelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo ny famosaviana ny oziny ka iova ny fiainanao vahaony vahaony ravoravo ny foko sy ny fanako tafahoana amintsika menakavindray to tapitanànany Thomasina sy ny manodidina andro vitsivitsy dia higadona ilay fotoana lehibe zay anafahan'Andriamanitra anao tena tsy vazivazytsika ary tsy misangisangy ary tsy anao kilalao zara ny raha an'Andriamanitra anatanteraka ny asany eto tamatavy tompoko de tena mafisiko tsara zany tsy anao kilalao tsy anao vacances tsy hitady vola no alehako aty ary tsy hitady voninahitra afaka nijanona tany Antananarivo any raha isan'olona no jereko afaka nijanona tany Antananarivo any raha vola no ilaiko fa ny zavatra lehibe nanirahany tompo dia ivavaka ao anao anafaka anao délivrance anao ary inoko fa ho tanteran'Andriamanitra zany etapotsika tsirary avy zany mandiny devoly indraindray maneso satana ianao rehefa le tojo ady mafy iny ianao le efa tsy mahita atao intsony no maneso ny gentlisy aiza ny Andriamanitra reo aiza ny Jesosy nareo aiza le hoe miala ny devoly aiza le Andriamanitra hoe fahagagana aiza ny fahagagana maneso mpiara-miasa maneso ny fianakaviana tsy mivavaka sy manompo sampy mandatsa ny manodidina rehetrarehetra ary nareo dia matsiaro rotenitsika hoe verevitra fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany efa riavana no mahatonga atsika tsy anaky any ko ary sa mametraka fanamby sa mametraka defi fa mbola velona ny Andriamanitsika zako ny miteny aminareo fa velona ny Andriamanitsika petsaka ny zavatra efa hitako maro ny fahagagana efa hitako nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny olona maro be ireo olona efa verevitra sy tsy misy fanantenana tsy misy fanantenana intsony fanatsangan'Andriamanitra indray ny fiainana maro efa nahita madama kely 20 taona tsy niteraka fibrome 14 ny tao anatin'ny kimbony fa mbola niteraka ary io zazakely io dia tery tao ampovoan'ireo fibrome ireo ary na professeur anapiteraka sy ny dokotera anapiteraka azy dia gaga hoe ahoana ny nahavelona n'ity zazy ty tato 20 taona no fanambadiana fa mbola vitan'Andriamanitra napiteraka azy efa nahita fiainan'olona maro natsangan'Andriamanitra fiainan'olona maro zay efa ravy fiainan'olona maro efa potiky no tafatsangana tao Antananarivo ary zany indrindra ny antom-pisiny zao fandarana izao raha lasainambavy eo amin'le zavatra tsy haitsika vahana tsy haitsika sitranina
zay no mahatonga na miteny aminao ny jentelisa ny avanao ny olona tsy mivavaka ny mandatsa anao ny ataony mandatsa anao ny ataony aiza ozy izy ny Andriamanitra reo ianao mba hitady vonjy any amin'ny mitady fanampiana mba hampio mba vonjekely zerine fara tantina mba vonjekely any amin'ny piraitapo ny fivavahanao ny latsainy senjehany za tena miteny aminao raha lasana bavy ny fotoana tsy tokony apakivy sy ampiravoravo tanana anao zao ny fotoana tsy tokony apakivy anao zao ka hoe tena zao ve mahazo fa fotoana hitsangana anao zao hitsangana anao zao ary anafahan'Andriamanitra sy anasitranan'Andriamanitra nahita anabavy akiray zay misy fanahana kalanoro izy io ifanana kalanoro ao anatiny io ao anatin'ny kibony ao de miakatra ohatran'ireny hoe voakaniny reny de miakatra de manafotra azy de efa ela be izy io sady tsy nihinakanina ny matory fotsiny eo ambony fandriana matory fotsiny no misy fery be ato amin'ny lamosiny atao amin'ny lamosiny ato misy fery be efa atao mbaka be efa fery be mihitsy ny anadahany no mitondra azy vonjeren'io vehivavy io tany ambolohany tena hoy zay hoe Jesosy eny na zaza aloko za olombelona ihany ane za olombelona ihany fa efa hitako ihany zany olona maty zany ary efa hitako zany olona mialainy efa hita amin'ny masoko zany fa raha nijeren'io vehivavy eo de hoy zay hoe efa namany mialainy ty vehivavy ty efa naman'le tsy avotry ty vehivavy ty fa izao soa izy fa tonga tam-piangonana fotsiny hoentina mambavaka sitriny hoe voavonjy mifanahany fa tena nanam-pinoana koa reo fianakaviany ny anadahany no mitondra azy isan'andro anadahany io anadahany io no mitrotro azy de mibaby azy trotrona de babiena de mibaby azy isan'andro io anadahany io tena hoe manam-pinoana jereko ny 2 andro après io fa mbola velona ihany le vehivavy jereko herinandro io fa mbola ihany hoy za hoe Jesosy ho velona ty vehivavy ty ho velona ny délivreny izy niala le fanana kalanoro tao anatiny velona riavana sitrana le fery be tao amin'ny lamosiny le tao amin'ny andilany sitrana niala le zavatra tao anatin'ny kibony iny izy hitako tantanan'le anadahany tsy nitrotrona tsony herinandro après tsy nitrotrona tsony iny fa manomboka ny tantanana moramora ifa nomboka afaka sitrana somatsara rehefa tena sitrana izy nantaniko tsara ina le tena fanana matotra anao de zay mihitsy ny teneniny misy fanana kalanoro zaza vavondrano paster ary io anisan'ny fanahy tena mampijaly olona maro amin'izao fotoana zao fanana kalanoro zaza vavondrano fa velona hatramin'ntsika amin'ny resaka androany velona somatsara manafaka Jesosy manafaka voaingany zany vehivavy zany zany ankizy vavy zany izy moa tsy ankizy vavy fa eo amin'ny 420 taona eo angamba izy velona somatsara sitrana efa nalohan'ny hôpitaly efa tsy hitany zareo tsony zay natao satria araky ny teneko teto maly misy karazana retina ny riavany misy olona manko hoe marary ny kibony de hoe mihinana fanafody arety kibo de sitrany ianao rehefa avy mihinana fanafody na manao piqûre de sitrany satria mety hoe aretina avy amina menaka na aretina avy amin'ny sakafo tsy zaka na mety aretim-bavony de mihinana fanafody sitrany ary tsy fahotana mihinana fanafody fa rehefa ao anatin'ny kibonao misy zavatra mandehandeha tsy akijanona manaitaina marary de miodikodina de misy fotoana manaikitra de misy rivotra tsy akijanona de misy rivotra tsy akijanona ao anatin'ny kibonao de volony anarany ary io riavana zavatra tena mampalahelo de misy na de efa pino ary efa nandray an' Jesosy efa nandray an' Jesosy efa vita batisa ary misy amintsika mijery ty ara-piandry ianao fa tratran'izany zavatra resahako zany misy zavatra mandehandeha ao anatin'ny kibo de misy zavatra manindrona de misy zavatra marary de misy zavatra tena ienao mihitsy tena mampijaly de ohatrohatry zany de tsabony nanana fanafody tsy sitrana de akanisana any amin'ny dokotera tsy sitrana asana devoly ary raha vo io asana devoly io no mahazo anao tsy ninona fanafody alenao niza dokotera alenao tsy sitrany fa ndao atestetsika mbola defina petrako
andao ianao tratrana problema ohatr' zany eo anatin'ny kibona ohatr' zany hoe mivonto ny kibo misy zavatra mandehandeha misy zavatra manindrona marirary andao tsapaitsika indray asabotsy fotsiny raha tsisy zavatra miova amin'ity 14 janvier ty de aza miverina tsony satria mbola mitoitsika le 21 de mitoitsika le 28 ka raha manana zavatra ohatr' zany ianao anatin'ny kibonao marirary tena hoeninao hoe mijaly ny tsabona te tsy teroa tsy afaka de andao tsapaitsika am'ty ray mandeha ty hoe manahoany zany herin'Andriamanitra miasa zany fa raha tsisy nininona miova de miangavy anao aza miverina tsony fa nambonao ataotsika satria zay koriavana tena te anao defi am'ireny resaky ny olo reny hoe ny fivavahana tsy nanakanina ny fivavahana fandaniam-potoana ny fivavahana fandaninandro tsy zany Andriamanitra manasitrany zany te anao defi am'zany zay to tamatavy te anao defi zay hoe tsy mitombony zany tsy mitombony zany ny vehivavy anankiray zay teto tamatavy teto tadidiko tsara ny zavatra anazy azy marary ny kibony de mivonto be io ny kibony tena mivonto be mihitsy ny kibony vehivavy io de tena aretiny mandoza mihitsy de ny tsabona de tsy hita hoe ana de nanatona dokotera dozo ny dokotera hoe opérena nefa tsy fantatra hoe opérena inona no opérenao de inona no alanao tsy fantatra hoe inona no alanao anatin'ny kibony fa de hoe opérena fotsiny teto tamatavy teto zany vehivavy zany nanotaniko izy inona ho any navon-kibonao io inona ny naparary anao fa tena marary zany vehivavy zany efa tena mila ho faty zany zao pasteur ozy izy ndray alina nanofy nisy biby lava ozy izy i biby lava io izy nanofy raisana tamiko de sanatria mialatsiny am'y teny an'ity sanatria nitsofoka tany am'y fivaviny tany le biby lava de efa tafatsofoka tany izy pasteur de ny rambony sisa ny voarayako de kanjo le izy votsitra de nitsofoka tamy pasteur nanomboka ny marainan'iny taorinan'iny le nofo ratsy iny zany taorinan'le nofo ratsy iny de nanomboka narary am'izay ny kibon'le vehivavy narary de nivonto tsikelikely de inona tokoa moa fitsabona azo ny dokotera atao am'zany rehefa zany ny andohan'le aretina tsy hoe nisy hoe pozina tsisy ny hoe ny nakanina nisy pozina izy na sakafo nisy an'zao fa ny ainga tamina nofo ratsy no nidiran'le devolo tany anatiny de tsitsisy ninina azo ina moa zao ny azonao alahatra am'zany de hoe opérena nefa tsy hita hoe inona ny opérena fa ny délivreny zany vehivavy zany fa izy moa de tena nietsika tromba aloha zany tao anatiny aloha de tena le devolo be tena nietsika devolo be le tena devolo faratapony reny sy fampisavidina be reny tao ny vavahana teo amy roa tokom-bolana teo ny délivrena azy ny ena tanteraka ny kibony afaka tanteraka natanjaka tatio areny izy lasa mpanao délivrance ka mavita zavatra ny Andriamanitsika itsapany herin'Andriamanitsika manomboka am'ty sabotsy 14 janvier ty mandritsy ny ray volana mahery kely anatanterana an'ty grande délivrance ty ndao anaraka fidonao vavolombelontsika ho antsika eto Thomas na sy ny manodidina vahao ny oloko vahao ny ianao varina manaratsy io olona maro ngeny efa manomboka tahin'Andriamanitra manangana trano mahazo zavatra maro ianao varina manaratsy io tino maro nefa tahin'Andriamanitra sitrana amin'ny aretiny mandray fahasoavana tonga ny fotoana lehibe sy goavana anatanterana grande délivrance hitondrana mambavaka anireo mpivavaka efa resy kivy mpivavaka mitady heverin-dalana ary reraka amin'ny fanontona an'Andriamanitra tonga ny fotoana ananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao ananganana ny finonao andresena ny akivina tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier 21 28 janvier ho avy izao samy amin'ny 6 ora maraina tsy diso eto amin'ny trano fivavahana vaoniloko paradise teo aloha apitan'ny bazary may ankiriry hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra am'izany ny pasteur Hertina Randriary Malala avy any an-Tananarivo ho hitanao ny herin'Andriamanitra
ho hitanao rehefa soavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay tsy ho amelatsika raha tsy resiny herin'ny fahavalo ny famosaviana ny oziny ka iova ny fiainanao vahaony vahaony Fatala Jehovah. Iza moa ny anaranao neny? Ravelarmanitra Pasteur. Aizany mipetraka? Eo Kadalalana Mahamasina Pasteur. Kadalalana Mahamasina ya. Misy fijoroana vavolombelona ho ataonao a firy taona eo moa zao? Fitopolo taona Pasteur. Ina le zavatra nataon'ny tompo teo amin'ny fiainanao a azonao mba tantaraina avy? Voninahitra an'Andriamanitra ihany aloha Pasteur ny tena hijoroako vavolombelona eto amin'izao plateau zao. Fa za dia nanana aretim-po goavana mihitsy a tena atao azo lazaina hoe tsy mba sitrana fanafody sitran'olombelona zany le izy fa toy le aretim-po hoe angine de poitrine dia mihina fanafody mandrapafady angine de poitrine dia izy io nazahoako azy a maty tampoka le vadiko tsy mba hoe avy any akibondreny akory nanana ranaka fa tamin'ny vadiko maty tampoka tao ampiasana izy maty dia ohatrany hoe tena voadona mafy be zany le fo dia teo nazahoana le izy dia le izy a tena maharary Pasteur ary tena mijaly fa fanina lava tsy misy fahazina ny lohanao fanina ianao a dia ny vatanao io marary daholo ny traka makany amin'ny lamosina any a dia tsy avy miaina ianao fa ohatrany hoe manindrona be daholo ny fiainanao a dia ohatrany hoe foationao ianao ohatrany hoe foationao ianao dia za tamin'izany fotoan'izany Pasteur a petahana anton'le hoe patch le ngamba mba misy malala dia ohatra zavatra boribory kely ohatra ie reny afy fiainan'ireny ny vatatratrako sy ny vatana lamosika tety amin'ny tonysoroko tony fiainako andavanandro manontolo mihitsy fa ny hôpitaly moa amin'izany rehefa tena hoe mijaly dia lasa mity rehefa mahatsary hoe tsy mety zany le teo vatana dia miditra hôpitaly foana zany ianao dia lohanao zany a tsy tonga ny oxygène tsony a fa ohatrany hoe mizinizina fotsiny amin'izao tsy oxygène tsony ny atopo amin'le izy dia tsy nitanao hoe tena narary ianao fa natao daholo ny traitement dia natao daholo ny fanafody rehetra misy zany hohanina mandavataona maraitsariva dia misy zany le hoe rehefa mihetsika le crise na anambony bus na nandalana dia atao ambany lela le fanafody zany hoe tsy misaraka fanafody foana zany anaty poketrako any a naizanaiza misy ana dia ohatrany hoe dia nandeha tamin'ny radio zay nandeha tamin'ny radio zany zay ny 98 dia ny zanako zany nakaty voalohany tarika taty dia nisy hoe délivrance mifora tadidin'ny Pasteur tamin'ny voalohany 2012 finsa tsy tsaroko dia nandeha taty zay dia nanomboka mivavaka aloha zay tena hoe mivavaka dia tary amin'ny efitra andrefana teria ianao nanao délivrance tamin'izay dia feo lasa indroa isan-kerinandro nanao ohatran'izay naharitra tao zany tamin'ny délivrance dia tonga Pasteur dia teneniny zareo mpanao délivrance hoe maninona rajanona ny fanafody ajanona ny fanafody raha tena mino ianao izy dia najangy daholo le fanafody tena najangy tampinoana Pasteur najangy tamin'ny finoana mihitsy be dia be mihitsy karazana fanafody hoaniko anatin'ny ray andro dia najangy tampinoana tokoa dia vavaka foana conseillen'ny mpanao délivrance hoe mivavaka aza misaraka mambavaka anatrano indrindra dia zay miainako Pasteur dia firy taona teo eo ny ainanao tao anatin'ny aretim-po zany alohan'ny atongavako tato amin'ity fiangonana ity folo taona tokony hoe anao tany nomboka firy taona no vao maty mihitsy ny vatinao dia tratran'ny aretina maty izy dia tratran'ny aretina satria tany amin'ny taona firy tany amin'ny 2000 tany hoany tany amin'ny 2000 tany hoany zany hoe 2002 izy ny tena déclenché le aretina zany hoe tao amin'ny folo taona mahery tao zany tany velany tany
noho ndanjako an'le retina teo folo taona taona zaonao an'le retina dia zay vao niditra tato amin'ny fiangonana dia tato dia ahoana tsara le engine iny izy teo angine de poitrine de poitrine ahoana tsara ny tena fiseho an'izay tena ohatrany hoe tratra ny pasteur sy ny fo ny amin'ny tratranao zany ny fo ohatrany hoe tena mizina ohatrany hoe tsisy battement ntsony dia tsisy ninina dia ny lohanao io tsy tonga nrivotra satria an'le oxygène ampidiriny reny zany tokony hoe hiditra any anatin'ny tokony hoany anatin'ny loha reny dia ndre mihitsy indraindray nidirako hôpitaly izy zany ny teny hoe tsy tafiditra rivotra any amin'ny le professeur Ntsabana professeur Ntsabana no teny hoe tsy tafiditra rivotra tsony any dia mihinana fanafody zany hoe axonil notropil ohatra zany ianao amin'izany zany hoe raha azoko zany le tratranao mizina be mihitsy ohatrany dia le atodohanao tsy tafiditra rivotra tsony zany hoe sady marary ny lohanao no marary marary dia rehefa le loha marary io dia fanina be satria tsy misy dia naminana fanafody ary ianao natao oxygène ary dia mbola ao anatin'le retina foana tsy soulagé loatra fa zany hoe mbotra afa miaina kely afaka miaina fa tsy soulagé loatra dia tao anatin'ny folo taona zany zavatra fiainananao dia inona ny asan'le zavatra le hoe mampitony an'le marary an'le izy marary tena manindrona be mihitsy izy dia marary ohatran'le hoe ohatran'ny hoe fitentsika gasy hoe manevika ohatrany hoe le olona manevika tsy avy miaina fa manevika dia nenao aty amin'ny fondray nefa ohatran misy manevika taty aminamosonao ety tsy avy matory any venao zany amin'ny alina atao 2006 2006 fa tsy matory zany fa le manao kely ohatran'izao fotsiny dia mananana dia eo ohatray foana ny ainako matory nandritsy nyzay tsy mamidabo zany lohako paster tsy midaboka fanjy nandritsy ny folo taona fa 2006 foana dia enonao marary aty marary paster dia mamaly any amin'ny lamosina dia tramotony tapotsorokontony marary daholo dia efa hoe tsapanao ve fa tena hoe nitsabo mihitsy ny mpitsabo ny professeur tam'zany ny professeur lehibe teo fa tsy manonona azy moa tsika pasteur ny tena nandray tanana fa za koa moa tomboky mpiasa teo ampifolo dia ohatrany hoe nahita le nafatesany vaky kampoka tao ampiasana izy dia niraisiny atanana le hoe tsabo anazy zany fa dia fiasan'ny fahasalamana pasteur dia nanafarany fanafody tany andafy mihitsy aho tamin'izany nanafarany fanafody tany andafy fa tsy dia nefa tsapanao tsy tsisy fitrakeny teo aminao zay folo taona nyjaliako tamin'izany aretin'izany pasteur tena nanao traitement aratsy azo natao fa disanandro isanandro nihinana fanafody tsy isanandro fo misy hoe marainy natandro ariva dia misy amin'ny sivy alina dia natsatra ary amin'ny alina ka marary izy dia misy kely hoanina dia mety fanafody firy isanandro eo no hoanina be dia be pasteur fa naliana amin'ny oxygène any amin'ny loha misy atao dia le marary andona indray tena marary be ny ando dia sain zareo mihinana hoe ody ando atsany minana tsy maninona efiaralgankely na ohatran'izany dia fimbetsaka ny hopitaly mbetsaka tena tsy voaisa amin'ny tanana tsony fidirana hôpitaly satria rehefa hoe mizina be ny loka tsy manana dia mihitsy l'hôpitaly ianao dia oxygène ianao dia ohatran'izany ianao tsapanao zany hoe na ianao le fandarana tamin'ny radio dia tonga ve dia tapa-kevitra resy lahatra hoe ny zanako aloha ny nakaty zanako aloha ny inona ny nalianka ty mivavaka izy na resy lahatra anao dia izy aloha ny mivavaka dia hoe andorany eny fa tena ohatrany andorany eny hoany fa eny tena izy hoe tena misy herin'Andriamanitra misy tena hery-tsapaitanana azy eny ana mihitsy anatin'le fiangonana ozy izy fa andao hoany za ozy izy mandresy lahatra anao hoe andao hoany fa nisy fiangonana efa niangonana koa moa taloha dia nao ny vavahana io ve neny natao délivrance ianao zany ianao zany efa mpivavaka ihany taloha fa zany hoe mino fa efa nametra tanana ihany zany fa tsy dia hoe nisy fasitanana akory dia nanahoana no ianao ny délivrena tsy nisy hoe netsika devoly reny ve na nandona nandobea ahoana ny fisehoana tonga dia ohatrany hoe misy zavatra nisesika be tao amin'ny ambavafoko dia tonga dia barasaka nandobe ianao vao nanomboka ny délivrena voalohany délivrena dia tonga dia nisy zavatra be nandobe mihitsy ny tamin'ireny sachet reny atany nananina mihitsy dia taoriana n'iny inona zavatra tsapanao dia ohatrany nisy nitselantselaka zany tany anatin'ny ango tany hita fa sery ohatrany hoe may ohatrany hoe maina courant ohatrany nitselantselaka zany tany anatin'ny ango rehetrarehetra tany dia ny za kosa aloha nazotona noho an'le délivrance mihitsy aho tsy nanapaka mihitsy aho tokony hoe firy volana teo ny délivrena neny tamin'izany tsy tena mambolana eo ray volana teo angamba na ray volana sy tapany any tena
nanaraka nana de zao nataony tsikelikely de hoe ny mpanao délivrance moa nametraka hoe rehefa mba mahatsiaro ianao hoe efa mba tsara sy efa mba maivana de toizy tsara mivavaka sy fiambenana any an-trano fa aza makatito teo amin'ny ray volana mahery stapany teo stapany de natsiaro an'le fanasana natsiaro le fanasana ohatrany tsy tsaroka raha pasteur fa ohatrany endaka tsikelikely izy de ohatrany adiniko tsikelikely nefa folo taona ny ainana taona taona ianao mihitsy ara teneniko tamin'izay pasteur hoe folo taona narary fofoana ho a pasteur de folo taona aveo zany de tena folo taona pasteur ho a tam'izay enonao maivana ianao zany de maivana de sitrana pasteur fa de mba maitra ho an'andriamanitra fijery fianakaviana ny akonana ny zanaka ao anao ny ankonako sy ny taranako moa de resy lahatra daholo ny zanako ae zany hoe somary misy fanenjehana kely misy pasteur misy zay de mbola milanja an'izany hatramin'izao hoe aloha voaniloko de ninona indray ohatra zay no fanontaniana tsy fakany zavatra nyraisinay tato mo pasteur hoe ny tanàn'andriamanitra ny asa taminay de ohatra midiny zareo tsy de tsy asinana nina fa mbola vonjeny efa manomboka de ihany enonao anatony loho tsy magnino tsisy tsony hoe fanina be le hoe tsy tafota rivotra voninahitra ao an'andriamanitra nefa le fanafody efa najanona le najako zay nataon'le mpanao délivrance hoe rehefa mba mahatsiaro ianao hoe matanjaka ozy ny fononao efa mba hoe mahatsara najanony zany fanafody zany ajanony izy mila fanafody trondrony eno izy de nanomboka nazaniko tsikelikely tokoa de tsy nametaka an'le vata fay manontolo any pasteur nitrarako ny fianao an'izy foany misy akanjo de tsisy mahita fa de tena partout izy mivazaha fiaino de najango ino aloha tsy napetako loatra tsony de le fanafody hoanina tsy nohoaniko loatra tsony mba taona vitsivitsy zay nanomponao ny tompo tsy miverina tsy miverina tsony mandroko zao andro ananapakevitra joro vavolombelona zao a pasteur voninahitra ao an'andriamanitra fa nanoloha koa raha latsa zany olona tsy mamparary androza andrindra tam'izany tension miakatra be pasteur de misy antony hoe tension mifanakaiky kely 12 ny ambony de 10 ny ambany tsisy zavatra hoe milamina mihitsy le izy de atatiorina zany no nysitranony tompo de lasa hoe na ny marary andro eo raha tsy marary andro tsony zany olona tsy marary andro tsiny voninahitra ao an'andriamanitra aleloia aona ny fiadanam-po sy ny fifaliana fiadanam-po de tena misy de fitsarana de misy de pampahery olona sy rehefa misy tany ale de mijoro vavolombelona sy mitory amin'ny olona fa na miheno moa izy pasteur na tsy miheno ataony de manisika foana ianao hoe za hitanareo zao any a de niaiky ny olona satria tam'izay koa nisy havanay zay naraly misy hoe maty lasa ohatrany hoe za zany tokony hoe hoenona ho faty satria rehefa marary foana marary tokony hoe zaka nefa moa zany tsy zaly izy ana de lasa ohatrany gagabe daholo aloha zareo le fanasikanana aloha pasteur de tena niekendry zareo miaiky raha za voko fanafody sy olona marary lavy iny a lasa hoe sitrana fa eo ihany moa le ohatrany hoe mbola so de manana afatrapitaina amin'ny mpijery anao meloany tena manana pasteur raha zay zavatra niainako sy nalovako tao anaty aretin' zay fa tena aretina hoe tena aretina zay mampamoy fo fa le professeur Ntsiaboara tamin'izany andro zany ny teny hoe raha izao hoe tandry izao aloha izy de mba mahereza mihitsy de matanja mihitsy mahereza fa tsy mame andria heritaona tena mpitsabo professeur ny teny an'izany a pasteur fa tena ohatrany hoe ratsy ny fahitako indray de tansaina moa zany le mahazo anao pasteur zao de zany pasteur ny aretina nanjoa de teny amin'ny olona rehetra zay mandre andro any a zay mandre zao fitrona vavolombelona zao a ny anatona ny tompo eo amin'ny zavatra sarotra rehetra lalovana na ny aretina misy na aretin'inona de samy andro sy manantsova pasteur hoe eto amin'ny Jesosy fa tena marina sy mitombona ny teny hoe tsisy zava-magaga zay tsy hain'Andriamanitra. de zay seriny amin'ireny fijoroana vavolombelona re atsika teo reny a mino fanandraisanao lesona tsara ny fijoro vavolombelona reny ny rendez-vous atsika zany dia 14 janvier ho avy zao mitoy ny 21 janvier mitoy ny 28 janvier samy amin'ny 6 ora maraina tsy diso ho tanterahana eto amin'ny trano be any vahaony oloko paradise teo aloha eto ankiriry apitan'ny bazary may ankiriry io no misy ny paradise teo aloha eo amin'ny grande salle labe ty no anatanterantsika azy ary ho tanterahany tsy mangarano eo amin'ny trano fivavahana vahaony oloko mangarano ambadiky Damascos itondra mavaka am'izany ny tenako ary ianao délivrance atsika tsirairay avy ianao mahatsiaro ohatrany hoe nanofo ratsy reny de
mety hoe nikekeriny alika ny tananao de taorinan iny ny tananao narary amin'ny alina anao manofo nikekeriny alika nefa tonga maraina de manomboka volovolo ny tananao de nanomboka misy tena hitanao taorinan iny le volovolo iny de nanomboka bloqué hatramin'ny asanao bloqué hatramin'ny fidiram-bolanao potika hatramin'ny asanao rehetrarehetra ianao le avy hoe nanofo nikekeriny alika ny tongotrao nanofony tsatohan'ny olona tamin'ny antsy de helinao mihitsy ianao avy nanofo iny tonga de helinao mihitsy le nitsatohan'ny olona tamin'ny antsy fa marary tena asana famosaviny reny revana asana famosaviny reny de heninao fa ombadiky reny rehetrarehetra eny de tsy nety daholo ny zavatra natao helinao le manofonofo hoe tontony omby enjehan'ny omby masiaka milatsaka ny anaty lavaky reny foany latsaka ny anaty maloto hoe latsaka ny anaty fotaka mahitsy amin'ny teny aminao ry havana ery maizina ny eo ambadiky reny ary reny zavatra reny tsy hoe manofonofo fotsiny ero de mijanona ho nofy tsy zay fa manofy ianao de reny misy fiatraikany any amin'ny tokantranonao misy fiatraikany any amin'ny arabolanao misy fiatraikany any amin'ny asanao misy fiatraikany any amin'ny fahasalamanao raha sitrapon'ny tompo raha pitso ampianatra misimisy kokoa izay resaka famosavina mahazo ny fiainan'ny olona izay mahatonga ny fiainanao ohatrany tsy mandeha am'izay aloha nidirako lalindala zay raha pitso fa dia ny tompo ny hitantsika mampatsiay forina zany hoe 14 janvier sabotsy avy izao ny manomboka ty croisade ty etsy amin'ny paradise teo aloha ampitan'ny bazary mayankiriry ary eto Mangarano vavaka manokana natao hoan'ny mpanota fa natao ihany koa hoan'ireo mpino reraka ara-panahy vizana ara-panahy ireo mpino efa manomboka amin'ny maina sy tady ho kivy fa tsy mety mandray valim-bavaka asaiky manokana ianao anatin'izany velomana ho antsika eto Thomas sy ny mandidina vahao ny oloko vahao ny ianao varina manaratsy olona maro ngeny efa manomboka tahin'Andriamanitra manangana trano mahazo zavatra maro ianao varina manaratsy io tino maro nefa tahin'Andriamanitra sitrana amin'ny aretiny mandray fahasoavana tonga ny fotoana lehibe sy goavana anatanterahana grande délivrance hitondrana mambavaka anireo mpino mpivavaka efa resy kivy mpivavaka mitady iverin-dalana ary reraka amin'ny fanomponan'Andriamanitra tonga ny fotoana ananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao ananganana ny finonao andresena ny akivina tadidihoary fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier 21 28 janvier ho avy izao samy amin'ny 6 ora maraina tsy diso eto amin'ny trano fivavahana vaoniloko paradise teo aloha apitan'ny bazary mayankiriry hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny pasteur Hertina Randriary Malala avy any Antananarivo ho hitanao ny herin'Andriamanitra ho hitanao reo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay tsy ho amialantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo ny famosavina ny oziny ka iova ny fiainanao vahao vahao I'm down, for time to roll.